manatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana naraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra madeve amin'nyity alina ity. Trangam-piarahamonina avy hatrany sy manomboantsika ny fotoana. Toerana iray isan'ny ahitana trangana herisetra eny anivon'ny toeram-pampianarana na ny sekoly. Misy eo amin'ny endriny maro izany, na herisetra ataon'ny ankizy amin'ny ankizy, na ihany koa ataon'ny mpampianatra amin'ny ankizy. Fanampy sy ny iadiana amin'ny karazana herisetra ho an'ny etsy amin'ny COG betsy mitatatra 66 hektara dia isy miezaka manabe ireo mpampianatra. Faritra azo lazaina ho mafapana ny faritra 67 hektara sy ny manodidina iny. Hita taratra hatrany izany na dia eny anivon'ireny toeran-tsekoly ireny aza raha nambara ny tomponandraikitry ny sekoly iray etsy amin'ny CEG betsy mitatatra 67 hektara satria betsaka ireo tanora no voasarika amin'ny zavatra hafa ny fidoroana zava-mahadomelina ary misy ihany koa ireo ankizy iaran'ny herisetra. Miezaka manabe kosa nefa ireo mpanabe ary miara-miasa akaiky amin'ny mpitandro ny filaminana. Ny zava-misy aloha izany tsy adino fa ny CEG betsy mitatatra ty amin'ny toerana somary atao hoe mafampana ty amin'izany hoe 67 hektara dia betsaka izany ny atao hoe zavatra misarika an'ireo mpianatra reo tafiditra amin'izay resaka herisetra izay, ao ny fidoroana zava-mahadomelina, fisotroana toaka, sanatriana ny tovovavy ary misy izany, misy mitantara, misy manao asa atao hoe mamofady ao anatin'izay, kanefa miezaka izany sekoly amin'ny masy toeram-panabeazana azy manabe ny mpianatra amin'izay zavatra izay. Dia misy ny fiaraha-miasa amin'ireo lafikely samihafa toy ny polisy manao fanentanany eto aminay mikasika an'izay hoe ady amin'ny fidoroana zava-mahadomelina, dia ao koa ny ady amin'ny resaka herisetra sy ny namany, dia fiaraha-miasa amin'ireo akolafikely isan-karazany izany no ataonay sy ny fanentanana ataon'ireo mpampianatra sy zahay koa moa izany tomponandraikitra isaky ny fananganan-tsaina. Dia misy ny fanentanana atao mba hisoroana ny ireny atao hoe zavatra ratsy mety havoasarika ny mpianatra ireny. Isan'ny fanambin'ny fanjakana miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka amin'izao fotoana izao moa ny ady amin'ny herisetra eny anivon'ny sekoly. Eny, hatramin'ny ady amin'ny herisetra mifototra mahalahy na mahavavy.